Akabendry dia saika ondrana avokoa ny akamaroan'ireo vokatra vokarin'ireo orinasa afakaby eto Madagasikara raha tsy resaka fa tsy ny vokatra avy ao anivon'ny L'Oréal hoy isika dia ny akanjo ba no vokarin'ity orinasa iray ity ny any amin'ny faritra ivelan'ny nosy no amarotana ireo vokatra mamelona fianakaviana maro nefa izany orinasa izany raha araka ity fanadihadiana ity. Orinasa iray isan'ny mamelona malagasy aman'arivo ny orinasa afakaba. Ho an'ny orinasa L'Oréal Madagasikara dia mpiasa hatrany amin'ny 503 isa no miasa ao amin'ity orinasa ity izay tsy Andraharo, Tanjombato ary Antsirabe. Ny L'Oréal tsy Andraharo dia mamokatra akanjo-ba 3 tapitrisa isan-taona ka any Eropa, Etazonia ary Afrika Atsimo no anodranana izany. Zava-dehibe ho ny ministry ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina Shabani Nourdine ny fahatongavan'ireo mpamady vola sy ny fametrahana orinasa eto Madagasikara ahafahana miteraka asa ho an'ireo tanora malagasy hialana amin'ny fahantrano. Tsika ny orinasa L'Oréal tsika moa zany izy ity dia indrindra mikasika ny textile. Fatatsika angamba zany orinasa zany fa manana ny maizy azy eto Madagasikara, Tsekiana, hatrany Maurice. Raha zavatra hitantsika teo angamba dia tena mahavelon'olo satria manao an'ireny pilina ireny hatrany amin'ny 3 millions izy isan-taona ary amonana any amin'ny tsena Eoropeana hatrany Afrika Atsimo. Zava-dehibe satria any amin'ireny tsena ireny no ahitana ny zavatra vita eto Madagasikara. Fetitsika eto Madagasikara zany ary raha jerena ireo mpiasa ireny dia hatrany 3500 ho any ny mpiasa izay ampiasain'izy ireny. Izay manamarina ny zavatra teniko aminareo hoe zava-dehibe mitady ny investisseur eto amintsika satria ireo ihany no afaka manome asa ho an'ny tanora. Ireo ihany no afaka manome asa ho an'ny tanora. Izao hitantsika zao manamara ny zavatra izany ary indrindra koa satria mampiditra vola ho an'ny fitafiliana mpanjakana. Zava-dehibe ho ihany ary izay no mahatonga ny firenena nameno manome baiko indrindra ho anay hoe ametrahana orinasa manerana ny Madagasikara satria avy dia district iray ny asa dao ny tanora raha orinasa iray fotsiny. Jerevika mankoa 3500 misy ny mpiasa zany zava-dehibe izay zavatra izay ary izay no mahatonga anay hoe io ihany ny lalana hialantsika amin'ny fahantrana satria mila miala miasa ny tanora mba hialana koa indrindra amin'ny engagement vis-à-vis ny ray aman-dreny. Androany nanatanteraka fitsidiana ny orinasa L'Oréal Madagasikara tetsy Andraharo ny ekipan'ny ministera ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina izay notarian'ny ministra Shabani Nourdine. Afaliana no nentin'ireo mpiasa nandray ny ministra. Mikasika ireo mpiasa avy amin'ny L'Oréal Madagasikara izay nalifa tany Maurice dia nanambara ny tale jeneraly fa efa tafaveriana eto Madagasikara izy ireo satria efa tonga eto Madagasikara ireo fitaovana niasany tany ka eto indray izy ireo no manohy ny asany.